Indray mbava eo amin'ny tontolon'ny finoana kosa Asiana fanavaozana amin'izao fotoana izao ny Fiangonana Fjkm Ziona Famonjena any Mahajanga rehefa nikatona nandritra ny 40 taona araka izany ary dia miantso ireo zanaka am-pielezana ny ray aman-dreny mpitandrina Andrianalijaona Tojo Omega mba handray anjara amin'izany asa masina izany. Ny antsipiriany entiny Norbert Rakotomalala. Rehefa nikatona nandritra ny 40 taona ny Fiangonana Fjkm Ziona Famonjena teto Manga Mahajanga dia niverina nitokatra indray zany ny taona 2024. Tanoany amin'ny taona 1977 tany matsy no nifindra any amin'ny Fiangonana Ziona vaovao eno mangarivotra ireo mpino kristianina teto amin'ity fiangonana ity. Ny taona 2024 dia nisy niezaka hanotarian'ny Andriamatoa Rakotomalala Jean Olivier filo sinodaly izay mpitandrina laika mba hanokafana ny fiangonana indray. Ny taona 2024 ny Fiangonana Ziona Famonjena no nahazo mpitandrina Andrianalijaona Tojo Omega nanomboka teo ary ny asa fanarenana ny fiangonana izay nisy fahasimbana betsaka ka tsy azo nampiasaina intsony izay entsony ny mpitandrina ireo zanaka am-pielezana. Ny Fiangonana Ziona Famonjena izay miorina eto amin'ity tampon-tanàna ny Mahajanga ity dia hitantsika fa efa tonta ary efa tratry ny ela raha teo ihany koa dia asy-panavaozana izy zany zao. Izy ity dia fiangonana efa saika tsy ary intsony fa efa saika natao hoe isan'izay hoe vakoka fa no heverina fa tsy sitrapon'Andriamanitra zany. Ka dia izany no isaorana ny foibe, isaorana ny synodam-paritany fa navela no sokafana indray ny fiangonana, navela mijoro indray ny fiangonana ary dia naseho aza fa velona ny fiangonana. Tonga maro ny vahoakan'Andriamanitra, resy lahatra ny ten'Andriamanitra dia ao anatin'ny fantarina zany zao ny Fiangonana Ziona Famonjena. Ny antso izay natao na ny antso izay atao araka ny isaorana anareo eto dia ny hoe isika izay rehetra mandre ity fahitalavitra ity, mahita izao fahitalavitra izao ka nahita fahasoavana nandalo tao anatin'izao fiangonana izao, natao batisa, natao mariazy, noraisina mpandray, nandalo tao amin'ny dekona, mety hoe sampana tamin'ny fotoan'andro dia anaovana antso avy ianareo fa nareo reny le antsoina hoe zanaka am-pielezana. Ka na le mpitan-dranomasina ianareo, na eto toerana ianareo, na ivelan'ny faritra Mahajanga ianareo ka mahita an'izao fahitalavitra izao dia fantaro fa zanaka am-pielezan'ny fiangonana ianareo. Raha tombalana dia ny 570 ny asa no efa vita izay mbola ezaky ny mpino kristianina eto amin'ny fiangonana ihany aloha. Iverin'ireo kristianina ireto fa ampifandrifina amin'ny fankalazana ny fa 70 taona ny fiangonana amin'ny taona 2024 ny fitokanana ny fiangonana vaovao. Miisa 400 eo ankehitriny ireo mpino eto amin'ny Fjkm Ziona Famonjena izay misy mpandray fanasan'ny tompo 200.